fiataon'ny fampianarana nitarika tsy fitovinana ho amin'ny programa mpampianarana na ho an'ilay tapahaizan'ireo mpianatra. Tsara honenana mitoy ny amboletra hakana tanin'olon-tsotra. Bazy Toliara, Iamafy ny hetsika. Mirehitra mena avokoa ny tondro rehetra eto amin'ny firenena ankehitriny, potika avokoa na ny sosialy na ny toe-karena, eny fa natramin'ny politika aza. Aty amin'ny taona 2024 mbola manahirana ny rano fisotro madio, ny jiro zara raha misy, ny sakafo hanina manahirana, zara fa mianatra ny zaza madinika satria zara raha mahavita ny adidiny ray aman-dreny noho ny fahasahiranana mitranga, zara raha afaka misitraka ny tany ny malagasy, raha misy ny tsy fahasalamana, sahirana amin'ny fitsaboana ny maro anisa, ny tsy fandriam-pahalemana mangany fotsiny, sarotra ny anantenana fiovana, manoloana ny tarazo-panjanahana miteraka fifehezan'ny olombitsy sy ny firenen-kafa, ny toe-karena eto Madagasikara. Rehefa ny toe-karena nefa no voafehin'ny olombitsy, dia izao iarahan'ny malagasy mena izao ny vokany. Olana ho an'i Madagasikara ny tarazo-panjanahana, ary sarotra ny anantenana fialana amin'izao zava-misy izao satria iarahan'ny rehetra mahafantatra fa ny safidiny izaka zo-pirenena vahiny ny mpitondra ankehitriny, koa ny mpamakafaka politika RLCE Guy Maxime. Mila rafitra ifampiarahany rehetra isika raha te hiala amin'izao olana menjadin'ny firenentsika izao, hoy ny fanazavana. Mandinika ny raharaha politika dia mbola avitra Madagasikara ary azo atao tsara ny manavitra ny Madagasikara. Tsy maintsy miainga amin'ny fiantanan'ny olom-pirenena rehetra, manerana ny faritra rehetra, ka tena mitaky ny fialan'ny mpanjanaka eto amintsika. Vaovay io rehefa mandray an-tanana ny olom-pirenena isaky ny faritra manerana ny Madagasikara. Inona zany no andrasana? Ny ahafahana mamany olana ary ahafahantsika miala amin'ny fototr'olana dia tsy misy afa-tsy ilay atao hoe inona ny lalam-panorenana sahaza ny malagasy. Tsy lalam-panorenana volen'ny mpanjanaka na mbola misy rafim-panjanahana ao anatin'ilay fitantanana n'ilay firenena, fa tsy maintsy mioronsika amina lalam-panorenana sahazan'ny malagasy. Ka inona lalam-panorenana sahazan'ny malagasy? Dia tsy lalam-panorenana atao teny midina, fa lalam-panorenana ifampierana. Ka izay no mahatonga ny hoe tsy misy afa-tsy ny atao hoe sommet des citoyens, tsy misy afa-tsy ny atao hoe diniky ny olom-pirenena rehetra tapa-kevitra fa anangana firenena lay Madagasikara. Ny aza adino zany fa ny firenena naorina teto Madagasikara, quand on parle de la république, dia république niainga foana tamina tranga na fanjanahantany na fialana amin'ny sarotsarom-panjanahantany na koa fantatsika tamin'ny alalan'ny ady lehibe faharoa, na koa olona novolena sy ny tefena ho tonga hitantana république. Mila filoham-pirenena sahamiala amin'ny rafitra azahoan'ny firenenen-kafa feny toe-karena i Madagasikara. Ny filoham-pirenena Ravalomanana Marika Ireriany no sain'ny roso tamin'izany, saingy ny arandrehetra netany zava-nisy ny taona 2024 tamin'ny alalan'ny filoha frantsay Sarkozy, ho hiatrany ny fanazavana. Tsy mahagaga isika hoy ity mpamakafaka politika ity raha tonga amin'izao toerana izao i Madagasikara. Nisy ihany teto no nanam-piniavana, nisy ihany teto no nijoro andray an-tanana ny raharaha fa noho izay rafim-panjanahana izay mbola lalipaka dia sarotra ny nahatratrarana ny tanjona. Anisan'ny azoko ambara amin'ny lafin'ny politika Marika Ravalomanana nanam-piniavana tena hiala tao anatin'ny rafim-panjanahana frantsay, tsy azo lavina zany tamin'ny fomba fitantanana sy ny fomba ny atrehan'ny olana ara-politika teto Madagasikara dia nanana an'izany finiavana zany izy, saingy indrisy kely miady eo anatrehan'ny goavana. Dia tsy misy vahaolana zany afa-tsy hoe ny olom-pirenena resilahatra fa azy ty nosy Madagasikara ty no miala ao anatin'izay rafim-panjanahana no volena ary mbola misy eto amintsika izay dia izay no dingana ahafahantsika manangana firenena vaovao miainga amin'ny lalam-panorenana sahaza malagasy sy manangana an'ilay atao hoe nation. Mila olom-pirenena tonga saina ary samy joro ho an'ny tanindrazany
koa tsy faly ny anamarika ny daty ny 7 marsa fotsiny ihany. Mila mpanao politika samy joro ho an'ny tombontsom-bahoaka, samy voakasiky ny olana misy eto avokoa ny rehetra, na sivily na miaramila, koa samy tokony ametra-panontaniana ny rehetra hoe maninona no miaratsy ny toeran'ny Madagasikara sy ny fiainam-bahoaka 5 taona na azahoana ny fahaleovan-tena. Samy tomponantoka amin'izao zava-misy ainan'izao ireo rehetra voalaza ireo ho iatrany ity mpamakafaka politika ity. Manomboka ty amin'ny tuilera Saint-Tiny hatrany Amorombe any, tuilera 2 hatrany Amorombe any dia misy alana Mikea ao. Tsy gidro avao ny anatin'ny alana Mikea io. Misy ny atao hoe peuple Mikea. Fatatsika fa zany exploitation minière zany dia mandeha ny produits chimiques ao anatiny ao, mandeha ny radioactivité anatiny ao. Aiza le vahoaka malagasy ry tompoko? Ampy zay. Io zany dia harodanao miaraka ambeo tompoko lahy sy tompoko vavy. Zany hoe ty fitondrana HVM ty zany efa manakaikikaiky koa mihoatra ny zavatra nataon'ny Hitler tamin'izany fotoana zany. Tena handripaka le vahoaka malagasy. Extermination. Zay ny mo mahalaza azy kokoa. Tahiry tsara tamin'ny taona 724 nandritra ny fitondrana Rajaonarmampianina Hery no naraintsika teo iny. Nisy olom-bavam-bahoaka Tinuka Roberto vao fito amin'ny distrikany Sakara tamin'izany fotoana no nilaza Ampahibemaso ny faratsiny ny orinasa Toliara Science izay lasa base Toliara amin'izao fotoana izao. Hatramin'ny androany mbola tsy miravona ity olana ity ka nahatonga ny hetsika nataon'ireo mponina ny alady lasa teo. Nahagaga ny rehetra ny tsy nandraisa nisy olom-bavam-bahoaka ny Toliara Tinuka Roberto teny nanona ny zavanisy raha ny nambaran'ireo mponina. Tsy manjobaky karany zahay, tsy manjobaky fananan'olo zahay, fa io andaboy toy tsy fitaovarazam-benay taloha tsy enkenay sia io fa sy mahinty io. Manintsy hoe mpiasanareo lacrymogène toy io. Zahay tsy manintsy tsy manao anareo, lasa zahay koa raha mpiasanareo lacrymogène toy. Zahay tsy manegy na iny ipoky na iny ipoky toy. Maty telo zay nanikio, telo maty aminay atoa. Ambaranao maratsy 5 hambariny anareo nanikio tisareo. 5 maratsy maty telo lacrymogène naniki toy. Santionany tamin'ny fanehoan-kevitra nataon'ireo mponina teny Andaboy no naraintsika teo iny. Nambaran'izy ireo teo fa 3 no maty ary 5 no naratra voaka ny fandevona teo amin'ny vahoaka nanohitra ny tetikasa sy ny mpitandro ny filaminana nandrava ny hetsika. Taorian'io hetsika io ihany dia nisy ihany koa ny ray aman-dreny maromaro nilaza fa manameloka ny fihetsika nataon'ireo olana noho ny fihetsiketsehana izay nambaran'izy ireo fa ny ray ny mpanao politika nanohitra ny tetikasa. Avelao kosa ny tena tompon'ny tanindrazana sy ny manam-pasanao no ilazany heviny hoy ny fanehoan-kevitra. Ireo ro tompon'ny safafarana amin'ny fanekean-drozy na tsy fanekean-drozy an'io resaka base Toliara io. Aoka hazava ny resaka amin'izay tsy manafaky ny fahafahan'ny olo mpiavy amin'ireo faritsy ireo hipetraka eo, fa ny tena olo milevy amin'ireo tanà reo, ny tena olo mana ny lolon-drazan-drozy amin'ireo tanà reo ro aoka hana safa, aoka ro hana teny farany amin'io fanenkea na tsy fanenkea amin'ny tetikasa base Toliara io. Ny ankamaroan'ny olo mivola moa sady tsy vezo raiky no tsy masikoro raiky zay satria la ohatsy ka andesitsika amin'izay fieritserity zay zany hoe tsika Madagasikara koa zany antsika iabiaby. Donc zany la zaho en tant que masikoro afaky mitsofotsofky amin'ny ty raha miseho a Diego any ka manao an'izao hoe enganareo io tetikasa io na enganareo mamra vatomanga hangalatsy raha na hanao cocaïne amin'ny tany etoto satria manome asa zay na manome avantage zay. Hitanao fa tsy logique le raha volaninareo. Masikoro no vezo mipetraka amin'io tanà io. Misy masikoro tsy mipetraka amin'io tanà io afaky tsy rambesy ny resany. Misy vezo tsy baka amin'io tanà io satria iny sisin-driaky iny tsy raha juste faritsy ny Toliara iny avao fa misy sisin-driaky hafa tsy mipetraka amin'io tanà io afaky tsy rambesy ny resany. Fa reto olo zay voakasiky mivantana amin'ny toy affaire base Toliara toy no tompony safafarany. Reo zay hitako nanao vidéo teo iaby eo reo tsy misy ilirany amin'ny fiaina andavanandro iainany reto olo mipetraka amin'ny toy sisin-driaky toy manahaka an'ireo zanadriaky reo no reo masikoro mipetraka amin'ny faritsy ny ranobe iny. Tetsy andanin'izany nilaza ny filoha-lefitry ny fikambanana teraky masikoro eto amin'ny faritany Antananarivo fa tsy emitra amin'ny fanoerana ity tetikasa ity ny zanaky ny faritra iny noho ny fahitana ny faratsiny tetikasa izay efa nambarany nisy olom-bavam-bahoaka ny Sakara teo aloha io. Fanapahan-kevitra politika io koa tsy maintsy idirana politika hoy ny fanazavana. Décision politique
ny Andra Rajoelina tamin'ny novambra 2024 nanokatra ny tetikasa Bastoliara ary ny mpanapa-kevitra rehetrarehetra eo anivon'ny Bastoliara mpanao politika avokoa ny ao anatiny. Misy efa lehibe ny antenimieram-pirenena teo aloha, misy secrétaire général ministère ny serasera teo aloha, zany avokoa no mpitantana ny orinasa Bastoliara io zany de gaga zany amin'le adevitra hoe aza-pidirana resaka politika ilay izy nefa noho ny fanohanany reny olon'ireny fitondram-panjakana no mahatonga azy zany mijoro sy apprécie n'le fitondram-panjakana milaza fa olobe eo amin'ny tanàna zany ary milaza koa hoe tsara io le tetikasa Bastoliara io ka oza hoe aleo tsy avilivilitsika sahala amin'izay zany ilay adevitra ary ny manahirana ozy de hoe milaza ihany koa zany le olona fa ray aman-dreny nefa izy zany de miteny hoe tokony ho samborona raha itsina le izy de zay zany lazainy hoe tokony ho samborona le aty amin'le mpanohatra fa manakorota zay ray aman-dreny sadasady zany amika zalo mafilohan'ny otrikafa de manamafy hoe resaka politika io ary manentana ny mpanao politika rehetrarehetra raha tena mpanao politika koa izy raha tena antoko politika izy haneho hevitra mahakasika ny sehatry ninona eto Madagasikara resaka Bastoliara ihany fa tokony samy haneho hevitra ny tsirairay hoe momba ve izy manohatra ve izy ao anatin'le izy inona ny tohan-keviny ao anatin'izay fa raha ny toko politika tsy manana an'izay izy hoe hafahafa ihany le izy ka feziko zany le izy hoe io de tsotra ho anay ninona fanodonany resaka tsy mihemitra zay amin'le tolona ary eto de manamafy fa afaka andro vitsivitsy de isy indray ny toy an'iny hetsika iny ary mafimafy kokoa. Raha ny vaovao voaray moa dia ampitany filaminana efatra no naratra vokatry ny torabato tamin'ny hetsika nataon'ireo mpanohitra ny orinasa Bastoliara. Ankoatr'izy ireo nisy ireo mpanao fihetsiketsehana telo namoy ny ainy raha ny vaovao ihany andrasana kosa ny fivoaram-baovao. Nisy ny fifandonana teo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana nandritra sy tao ary fihetsiketsehana manohitra amin'ny Bastoliara natao ny vahoaka tao Toliara voalohany alahady lasa teo. Fantatra fa olona enina naratra tao anatin'izany. Manohitra io tetikasa iny tenako hoy ny solombavam-bahoaka ao an-toerana sy teny Randriana Solonyaiko nandritra ny valan-dresaka ny arahana tamin'ny mpanao gazety Omaly Ariva. Tsy manana anzony ary tsy mahazo alalana ivory ny vahoaka ao Toliara kanefa tetikasa efa hita fa mamotika ny tontolo iainana sy manimba ny asa fitadiavam-ponina ho hatrany ity solombavam-bahoaka ity. Izany ny antony nahatonga ny fanoheran'ny vahoaka maro anisan'ny Bastoliara raha ny fanazavana. Dia ny fanapahan-kevitry ny fitondram-panjakana mahazo manao aktivité na mahazo mamory vahoaka ireo mpanohana ny Bastoliara. Dia ireo vahoaka maro anisa kosa tsy avelany fitondrana na mangataka amin'ny préfet hoe zahay tompoko dia anao fivoriana dia tsy avelany préfet ao anatin'izay zavatra. Nitaka mifampitovin-jo eo amin'ny samy malagasy ihany koa ny solombavam-bahoaka Randriana Solonyaiko. Ampitovio ianareo mpitondra fanjakana vahoaka malagasy ao ampitovio raha mahazo mamory vahoaka ny pombany Bastoliara zay olombitsy dia tokony hazo mamory vahoaka koa ny manohitra Bastoliara zay ny akabezan'ny vahoaka Toliara. Raha ny fanazavana mbola tsy manana fahazon-dalana anao fitrandrahana fa sy mainty ny Bastoliara mandraka ankehitriny ary mbola tsy ara-dalàna ireo antota taratasy rehetra mikasika tetikasa io. Manoloan'izany dia manohitra tanteraka amin'ny Bastoliara ny akamaroan'ny vahoaka ao Toliara voalohany. Fa hatramin'ny androany amintsika miteny androany izao dia mbola tsy manana fahazahon-dalana hanao exploitation ny Bastoliara. 42 ny ina fahazahon-dalana novonoin'ny fanjakana tamin'iny conseil des ministres farany permis 42 tamin'io 42 io tokony tao anatin'io any Bastoliara satria any Bastoliara ny fitsarana malagasy mihitsy no ny teny no nanao fanambarana no nanao inona anaran'ity audit ny fitsarana malagasy zay atsoka hoe cour de compte
no nanambara hoe tsy ara-dalàna ny lisansy zay avoaka ny base toliara na toliara centre. Manohitra itetika sa base toliara ny akamaroam-ponao toliara, saingy misy ihany ireo manohina azy noho ny resaka mission fa tsy conviction ho hatrany sy tendrandriana solony aiko. Zao a zavatra teneniko. Nizaniza solombavam-bahoaka miteny eto rehetra, nizaniza ny mera eto manohitra base toliara iaby reo. Za mbola tsy mahita ary mahatsapa fa misy aminay solombavam-bahoaka rehetra na ny mera rehetra eto pour base toliara. Fa izay miteny manohitra base toliara mission ny azy. Tsy mitovy zany. Tsy mitovy no miteny omena baikon'olona de manao mission. Fa conviction tsy mila base toliara. Hafa ny manao mission, hafa ny manina moa ty ny conviction. Conviction do fa niteny do fa nanohitra base toliara aby reo. Toerana masina ao Andaboy ary sambany tamin'ny tantaran'ny malagasy no nisy raha nalatsaka tao amin'ny toerana io ka tokony andiny-tena amin'ny fanjakana ho hatrany ny fanehoan-kevitra. La batterie dia toerana masina eto toliara. Aoka fatatsika. Rehefa anao batisa any Andaboy, rehefa anao GMZ any Andaboy, rehefa misy zavatra soro atao any Andaboy, ary any Andaboy sarotra ndrolo anao maloto any Andaboy zany. Ary any Andaboy matetika misy olo tsy aveto maty rehefa tonga any. Am rano any fa voasambany tamin'ny tantaran'ny firenena nisy raha latsaka tao Andaboy. Mieretsereta tsika fitondram-panjakana. Sambany tamin'ny tantaran'ny firenena, tamin'ny tantaran'ny malagasy, tamin'ny tantaran'ny toliara, tamin'ny tantaran'ny Andaboy nisy raha nalatsaky teo. Fiarahamonina kely vaovao no misy eto amin'ny Atoby ipetrahany ireo traboina vokatry ny fahavakisan'ny fehifloha eto amin'ny commune Ampitatafika. Lasa misy tsena kely manodidina ny tranolay nametrahana ireo traboina. Olona avy any ivelany mivelona eto ireo mpivarotra ireo raha ny fanadiadiana ary mandeha ny tsena raha ny fanazavana ihany. Valo amin'ny 57 no traboina miaramonina eto amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny tranondrava sy ny lasan'ny rano dia misy ireo verifananana satria lasan'ny rano toy ireo kojakoja fampiasa ao an-tokantrano toy ny vilany, ny fahitalavitra, raha ny fanazavana. Indro niakatra ny rano nanomboka ny alahady alina ka ilay fiakarana faharoa ny tena nampitondra faisana raha ny fanadiadiana. Niakatra aloha izy voalohany dia nidina izy tamin'ny 7 alina teo eo. Dia samy namonjomonjo nyvodiny satria mipetrapetraka teny amoron-dalana daholo. Dia rehefa nodinody amin'izay dia tamin'ny roa izy nanomboka ny tombo indray. Dia hoe niantsona netana moa ny commune hoe voa daholo ny trano dia nivoaka daholo dia samy nakeny amin'ny arabe tena niakatra be izy nanomboka tamin'ny 3 sasany. Maraina. Indro niakatra izy zany tamin'ny aliny iny lahady. Nientana aloha zay azo hoe nesorona dia napetrapetraka amin'ny toerana hafa ny hasa zao nitrodolo aloha dia tena potika tsisy tsony. Mbola tandrotandro aloha le izy dia efa niakatra. Dia ny ariva mivomay niakatra ihany dia efa niala daholo ny olona aloha efa sady fatoriana sy anina daholo dia niorana afo be dia nentina taty ny sasany sy tena tsy nahita filofana. Nentina taty amin'ny andro alina io. Nentina taty niorana afo dia mbola natory tamin'ny tany aloha natory taty. Nisy ny zazakely, nisy zazakely maty mihitsy ara tamin'izay. Nientana aloha tena tsisy azo niraisina tsony. Fandriana raha efa tonga dia efa lonaka tao daholo. Rehetrarehetra zay ambany-drihana zany. Fa ny olona ambony-drihana mba afaka namoaka rehetra. Le niakatra faharoa izy zany no tena tampoka satria nidina kely le izy dia lasa miverina niakatra indray netana efa nampidinina daholo. Izy nefa tamin'ny 2 maraina niakatra dia potika daholo ny entanay betsaka zany ny zavatra simbe, misy ny vilany lasan'ny rano, be dia be zany ny zavatra lasan'ny rano ny mponina teny nisy anay. Fokotanina varatetezana izay. Dia tena nisy entana lasan'ny rano. Nisy lasan'ny rano ny olona teny aminay satria le niakatra fandroany iny izy tamin'ny 2 maraina dia samy mbola natory daholo. Tsisy nafantatra hoe efa miakatra ao an-trano ny rano. Ny ministeran'ny mponina no miantoka ny sakafo raha tokana anao izay vitany tamin'ny famondrana ireo mponina ny commune Ampitatafika ny aliny alahady raha ny fanazavana. Somary sahirana nefa izy ireo amin'ny ara-tsakafo io raha ny fanadiadiana ihany.
mbola tsisy tonga na ame fanampinanay fa sakafo zany no men'ny zareo anay zao atoandro zao. Sakafo masaka. Dia ahoana zany ny atoandro isaka ny maraina atoandro hariva ve zany? Tamin'ny alina zao zay no meny lasopy. Tamin'ny alina no meny lasopy vao zay dia androany atoandro indray zany no meny sakafo. Mbola tsisy fanjakana mijery mihitsy zany teto na gouverneur na an'izany. Za aloha mbola tsy nahita mihitsy mbola tsy nahita fa ampeny tanànanay nefa nijery anay teto. Nilazany teo anivon'ny komina Ampitatafika fa tsy ny fehifilo vaky tamin'ny taona 13 izay efa nasipampanamboarana ary efa vita tamin'ny taona 14 no vaky tamin'ity fa fehifilo afa mihintsy. Efa mandeha nefa ny fikarohana famatsim-bola amin'ny anajarana sy anamafisana ireo fehifilo ireo ho iatrany ny fanazavana. Ny fehifilo vaky tamin'ny 2023 telo taona lasa fehifilon'ny refeo amin'ny 20 metatra mahery eo izy io zay efa nangatan'ny commune tolotanana tany amin'ny banque mondiale sy ny fitondram-panjakana dia efa vita ry ny produire no ny andraikitran'ny fanamboarana azy. Efa vita tamin'ny taona 2024 ny fahavitan'ny asa farany zay manana endrika tsara tare zay fehifilo vita zay. Fa ny fehifilo voavaky zao dia fehifilo anankiroa samy hafa mihitsy zany hoe ao aloha sy ao aorinan'io vaky io vaky teo aloha io. Dia le anankiray eo aloha somary misy kibony kely zay avany anatiny somary jerena amin'ny satellite izy dia Google izy dia somary misy kibony kely zay dia iny kibony iny midomin'le rano amin'le fa mahery le rano dia zay ny nampivaky an'le fehifilo moa misy manao trano koa eny dia malemy le izy amin'le fanaovana trano eny amin'le toerana. Zay zany raha ny ankapobeny zany hoe fehifilo vaky vaovao mihitsy reo vaky anankiroa reo fa tsisy idiran'le fanamboarana teo aloha. Amin'ny ankapobeny somary sarotsarotra mitady famatsim-bola indrindra zavatra somary lehibe ohatran'io fa efa miezaka efa manao ny taratasy rehetra zay amin'izao fotoana zao amin'ny fangatahana tanana amin'ny ny mpamatsy vola ny banque mondiale sy ny fitondram-panjakana anoana ara-teknika sy ny reo rehetra zay tompony andraikitra ny génie rural ny any efa eo am-panomanana ny taratasy rehetra zay amin'ny fanaovana ny fangatahana entina anamboarana an'io satria ranobe tena ranobe mihitsy no teraka reo fehifilo anankiroa vaky reo amin'izao fotoana zao. Noho ny fiaraha-miasa amina olon-tsotra tompon'ny tany no totofana antsoina hoe tany mena be etsy Ampitatafika no nahazoana nametraka ireo olona traboina eto amin'ity toerana ity. Raha tokany sekoly hatrany no lasa fametrahana traboina teo aloha kanefa betsaka ny fahampotehana mitranga aorian'ny fialana amin'ireny fotodrafitrasa ireny rehefa mena ny rano. Sanjo iray roa sara teo ka tsy ilozan'izay amararo ho iatrany ny fanazavana. Manomboka mihena ny ahavon'ny renirano ny Sisaony tao tanatin'ny ora vitsivitsy. Na eo azy izany dia mbola mila famelona ka nahazo filazana fanerana amin'ny loko mavo ireo komina manodidina an'ilay Makantananarivo. Ao anatin'izany ny komina Tsiafa, Androhibe, Antsahadinta, Bongatsara, Antanetikely, Ambohijoky, Alatsinainy Ambaza, Ampahitrosy, Soalandy, Ampanefy, Soavina, Anosy Zato Andrefana, Ampitatafika, Ambavady Tokana, Fenoarivo, Itosy, Ambohitrimanjaka, Fiadanana, ary Ampangabe araka ny tatra navoakan'ny Apipa sy ny ministeran'ny fanajariana ny tany. Refaingo 530 metatra no avon'ny ranon'ny Sisaony ary ny hena aotra faingo 440 metatra tao anatin'ny efatrora. Mbola hena tsikelikely izany ato anatin'ny 12 ora manaraka. Amin'ny mari-pandrefesana any Ampitatafika ny hena aotra faingo aotra 4 metatra ao anatin'ny efatrora ny avon'ny rano ary mbola hena trany izany mandritra ny 12 ora manaraka ihany koa. Na tratra roa faingo 70 metatra kosa ny ahavon'ny rano androany tamin'ny 12 ora izay mety atongavana indray amin'ny fampitandremana amin'ny loko mavo na ny loza fanerana. Ho an'ny reniranon'ny kopa kosa ao amin'ny mari-pandrefesana ny Ambohimanambola roa faingo 12 metatra no ahavon'ny rano
ny hena aotra afaingo aotra 3 metatra tao anatin'ny 4 ora ary mbola hena mandritra ny 12 ora manaraka ao amin'ny mari-pandrefesana ny Bevomanga 3 faingo 80 metatra no avony rano niakatra aotra faingo aotra 2 metatra tao anatin'ny 4 ora ary mbola hiakatra mandritra ny 12 ora manaraka marina fa 4 metatra no avony rano mety atongavana amin'ny loza fanerana amin'ny loko mavo. Vokatry ny fiakaran'ny rano no ny fahabetsahan'ny rotsakorana ny farany herinandro teo dia nahato ny fampianarana ho an'ny farim-piadidim-pampianarana na Sisko Atsimondrano, omaly sy androany. Voakasika izany ireo ZAP, sekoly ambaratonga fototra sy faharoa fototra ao Fianaravo, Anosizato, Ambohijoky, Ampanefy, Ambavahaditokana, Ampahitrosy, Ampitatafika, Soalandy, Soavina, Tsararivotra, Ambatofahavalo, Ambohitrimanjaka, Amparika, Ambohimananjo, Ampanohimahitsy, Anosimanjaka, Mahitsy Firaisana, Ampangabe, CEG Ikanja, EPP Ikanja, EPP Ambohijafo, Fiadanana. Mitarika tsy fitoviany le tam-pampianarana eo anivon'ireo Sisko eto Antananarivo anefa ny fampiatoana fampianarana toy izao hoy ny mpanabe. Mbola mampametra-panontaniana ny mpampianatra hatreto ny mety hitoviany programa fampianarana ho an'ireo Sisko rehetra eto Antananarivo hoatrany ny fanazavana indrindra ho an'ireo kilasy mpanadinana. Zao efa ao anatin'ny 4e période efa maraparana ary izy io dia itsa 5e période avy eo mamarana ny tom-pianarana amin'ny aty misy rotsakorany ity moa zany tsy isovinantsika ny abetsaka ny rotsakorana misy an'ireny fifilo-vaky reny any amin'ny faritra sasany misy an'ny fifilo-vaky dia dipijano ny tanàna dia eo amin'ny sehatry ny fampianarana moa amin'izay eo amin'izay fiatoana izay dia tsy maintsy aloha misy tsy fahampina ny orany ankizy amin'ny satria efa tamin'ny cyclone reny efa tsy nianatra dia misy an'ity fivakisan'ny fifilota izay dia misy miafo izay dia eo zany hoe tsy mitovy zany ny amin'ny Sisko tsy miaro ny Sisko Antananarivo renivohitra ny zavatra azon'ny ankizy dia tsy hay izay ho ataon'ny fitondram-panjakana hoe ahoana sy ahoana moa zany ny eo amin'ny examen-mpanjakana moa ny jerentsika hoe ahoana sy ahoana ny programa mety ho vita aveny ny faritra sasany manahoana ny aty amin'ny faritra sasany aty. Nisy ny fanapahan-kevitra noraisan'ny fanjakana mikasika ny tsy fitovian'ny laza adina ho an'ny fanadina-panjakana CEPE manerana ireo faritra rehetra. Mety efa fiomanan'ny fanjakana ho amin'ny fanovana ny programa fampianarana izany rehetra izany ho ny faneho-kevitra. Hitarika tsy fitoviana eo amin'ilay tapahaizan'ireo mpianatra tsirairay eo anivon'ny Sisko sy idiranina tsirairay ny tsy fitovian'ny programa fampianarana. Isy ny aharaka tsara ary havita ny programa hatramin'ny farany, ary isy kosa ireo tsy ahatratra ny programa ka tsy aharaka rehefa hisondrotra kilasy amin'ny ambaratonga hafa. Eo amin'ny hoe tsy fitovian'ny programa moa zany eo ny hoe manahirana kely teo moa fanjakana ny fanteny atao pary Sisko ny laza adina CPE dia izay angamba nefa prévenir avery zareo sa hoe ahoana efa naminany sahady ve hoe ahoana sy ahoana hoe atao pary Sisko izay ny laza adina CPE satria araka ny hoe tsy fitoviany ny fandaharam-pianarana misy mahavita misy tsy mahavita dia izay angamba ny antony anaovan'ny zareo an'izay tsy fitoviana izay. Amin'izay hoe tsy fitoviana laza adina izay pary Sisko dia efa tsika angamba ny efa mamaly an'izay hoe tsy hitovy mihitsy ny nivoan'ny ankizy isaky ny Sisko satria misy mety hoe eto ihany ny anazy no vita dia iny no atao fanadinana, sasany mety efa nandeha be dia iny no atao fanadinana dia maneraka Madagasikara moa izany dia mety tsy hitovy mihitsy ny voan'ny ankizy amin'ny resaka fampianarana fa io mila jeren'ny fanjakana kaikikaiky io mba hoe samy ampitovy an'izay iny izy teo ny voan'ny ankizy izay maneraky ny nosy zany Hatrany ampiandohan'ny taom-pianarana no nomanina sy nampitoviana araka ny fanarahana ny fandahara-pampianarana ho an'ny Sisko rehetra eto Antananarivo. Ho an'ny rafim-pampianarana efa natomboka ny LOSEM izay ampidirina ho amin'ny taona manaraka.
raha mbola hitoy ny fiatoan'ny fampianarana dia mety hanahirana ireo sekoly ny ara-ny fiatoana matetika ny fampiarana azy ho iatrany ny fanazavana. Amin'ity zao misy ny raha-mpampianarana iny hoe lozem misy fiovana zay amin'ny taona manaraka iny misy programma tsy maintsy ampidirina amin'ny sekoly tsirairay dia eo zao ty zao efa tsy maharaka zany kanefa hiditra amin'izay tsika kanefa mafimafy kokoa. Miavaka ny famantarana ny fanamboarana ny kianja izay voalaza fa tetikasa ny fiadidinan'ny repoblika na projet présidentiel eto Tsaraonena boriboritany vahadimy. Boiron sy takelaka tefomaika no hita ety. Tsy nahitana mombamomba ilay tetikasa toy ny arrêté ministériel, ny daty anomboana sy amaranana ny asa ary ny orinasa isana ny fanamboarana. Voalaza fa olona tety amin'ny manodidina ihany no nasaina nametaka izany omaly hoy ireo mponina. Tany olon-tsotra misy taratasy mazava ity toerana ity, saingy anaovan'ny fitondrana tetikasa tsotro zao raha ny fanazavana ireo mponina ihany. Efa niakatra fitsarana ny raharaha momba ity tany voalaza fa anaovan'ny filoham-pirenena tetikasa ka akana tsotro zao ny tany olon-tsotra raha ny fanadiadina. Solombavambahoaka lany tamin'ny anarany antokon'ny fitondrana ao amin'ny boriboritany fahadimy sy ny lehibe pokotany ety Tsaraonena no ao ambadika izao fakana tany olon-tsotra tsy ny fampiarana amin'ny tompony izao raha ny fanazavana hatrany. Ty tany ty zany dia mariako etona fa titre bornety ary araka ny juridika zay nasehoko tao iny isam-bolana zay na isaky ny telo volana dia maka juridika foana. Titre bornety eto ny solotena amin'ny mpandovo eto zany fa ny akamaroany zareo any an-dafy daholo fa efa tonga eto izy zao manampy anandray, efa tonga eto izy zao andro zao manampy anandray zao dia efa nandefa huissier teto omaly izy dia efa tonga tao amin'ny filohan'ny fokotany tao ny huissier androany fa tsy ao indray hono ny filohan'ny fokotany fa vao nanomboka tamin'ny enina am'ray dia efa tsy ao dia miverina fotsiny indray aloha ny huissier zany androany. Dia ohatraohatran'izay ty tompoko dia mariako tsara fa titre borné etsy ambany eto koa le tambona zeran'olona teo titre borné fa nazera amin'ny valo alina ny tambohan'olona tondrana gros bras nazera amin'ny valo alina ady be teto tamin'izay fotoana izay ka mba mangataka izay mba jerevo ny zonony tompon'ny tany satria le tompon'ny tany dia nanome alalina anay antikianjo ty karakarana tanora amin'izao fotoana zao tezitra ny tompon'ny tany dia amidiny le tany izany resaka problème daholo ny afisy ato mipetraka projet présidentiel zay ho ataondrareo manomboka amin'ny larobia ony nefa tsy misy arrêté ministère akory ministériel miteny an'izany eo fa hoe zay zany niteniteneniny amin'ny olona eo ony elako aloha nylagny hoe amin'ny larobia dia hanomboka io asa io ny tompony nefany jerevonareo any amin'ny Facebook ihany le tompo tany tena izy mivarotra ny ty tany ty fa tezitra ny tompony fa le olona tsy manana taratasy indray zany no mikonta zay zao ny resaka mpanao io zao dia niaraka tamin'ny mpitandro filaminana be da be izy nametaka ny teo dia mpitandro filaminana moa nanotaniko dia hoe miaro an'le sécurité zay ozy izy fa ny mpitandro filaminana ve tsy tokony mba mijery taratasy aloha vao tsy fantatra aloha fa dia ialako tsy ny rardiso ny teniko dia averenao ty amiko tsy tokony mba mijery taratasy ve aloha sa tena marina hoe mpanao politika tsy mila taratasy zany fa tonga dia katrodoro fa ilainy le taninao dia alainy. Efa nisy ny taratasy nalefa teny amin'ny commune nangatan'ireo nampiasan'ny tany mba amefena ity tany ity saingy mahagaga ny fisisihan'ireo olom-boafidy sy olom-boatendry akany tanin'olona ho iatrany ny fanazavana. Indimy ny dina violon dia nitaky ny fitsarana satria tafavoaka foana aro avy eo satria nitaky ny fitsarana hoe zary ny taratasy manamarina fa projet présidentiel io dia tsy manana taratasy mihitsy zareo dia avoaka amin'ny fitsarana foana dia naangataka ary zareo hoe 10 andro izy niangatahanay amoahanay ny taratasy le ndrasana ny 10 andro atao anatin'le 10 andro tonga dia io vatonona nataony zareo raha ny grave atao dia io vatonona nataony zareo nefa amin'ny fitsarana am'izao no miteny izy no miteny eo amin'ny fitsarana fa angataka 10 andro dia gaga zany zay hoe mbola misy olona ve sa mandika ny didin'ny fitsarana am'izao hafa ny teneniny any amin'ny fitsarana dia hafa ny ataony ety intelona tsony ateny amin'ny tribonaly ny orinasa izay anao ny tetikasa saingy tsy nipotra ka voaterina voaka ny fonja Irazafondrakotry izay nampidirina amponja no ity raharaha ity dia tao aorianan'izay zany efa nisy ny teny hoe ianareo tokony tsy kitikitika an'io tanin'olona itsony teo amin'ny fitsarana ary ianao andriamatoa filopoko tany ianao ane filopoko tany fa raha misy zany ny fitoriana tokony hitory fa nanimba zavatra teto dia na le entrepreneur na ny présidence
fa tokony tsisy idirany filohan'ny fokontany tsaronenana mihitsy zany ty raharaha ty araky ny taratasy efa nataony koa mety tsisy idirany ty fa na iliny any am'le entrepreneur le izy de rehefa na iliny any am'le entrepreneur izy am'izao fotoana zao am'le 19 mai vao tokony hiakatra fitsarana indray zahay tamin'ny herin'ny latsinainy teo zany zay niakatra fitsarana de am'le 19 mai satria tsy mety tonga mihitsy le entrepreneur intelona tsona zay tsy mety tonga mifitsarana nefa miantso azy de tsy mety tonga ka raha izahako ty moa raha izaha refain ty mba atsony fitsarana tsy mipotra intelo de mba ahoana zany fa misy olona eto zany sa manao an'izany ary ny tena zavatra tena mahatohana tompoka de hoe nisy mpanao gazety namana natsona de hoe raha politika io nisy mpitandro filaminana namana natsona de hoe raha politika io ka zay tsy miditra amin'io fa resaka politika io ary tena marina tokoa ny teniny fa ny resaka politika zany ny taratasy aty aminay zany tsy mikonty antsoavo arak'izany no ataony repony mandroana ny amboletra ataon'ilay solombavam-bahoaka milaza ho akaiky fitondrana raha ny fantatra dia nisy vady tany nalefa ny tompony tany nandrefy io tany io sy nitondra ny taratasy momba izany teny anivon'ny fokotany io maraina io saingy nilaza otsy taony lehibe pokotany raha ny vaovao azo andrasana arak'izany ny fivoarany raharaha Ny 7 sy 30 martsa ho avy izao no ankalazana ny taom-baovao malagasy raha ny tety andro malagasy no jerena. Mialoha ireo andro ireo anefa dia misy ny atao hoe fidiovana, ialana amin'ny sakatsakana sy ireo tsy nety natao teo amin'ny fiainana nandritra ny taona lasa. Nisy araka izany ny fizarana izany fidiovana izany nataon'ireo mpandalina fomba malagasy nanomboka omaly. Dia rehefa hoe mifarana ny taona, arak'izay aloha hoe tsy mifidy amin'ny tsy mifidora dia manomboka androany zany olona dia efa afaka midio. Fotoana fidiovana zao ohatry hoe rahantsika ohatry hoe amin'ny zavaboary tonga dia iainana eto ambonin'ny tany dia amin'izao Andriamanitra no manadio amin'ny alalan'ireny ohatra hoe ny kotrobaratra resaka ohatra hoe ny kotrobaratra kely misy ny resaka orana rano be sy ny tsisa ohatran'ireny entina nadiovana zany rehetrarehetra zany dia eto zany tsika misy karazany amin'izay ilay fidiovana satria tadidio tsara fa arak'izay aloha hoe analanao ny resaka ohatra hoe sakatsakana ny blokazy sy ny sisa zavatra ohatr'izay na mety hoe aretina na zavatra ohatr'izany. Misy ihany koa ao anatin'izay zavatra izay ohatra hoe misy ny ray aman-dreny zanaka zavatra hitantsika eny anivon'ny fiarahamonina mety ohatra hoe niadina ohatran'izany dia matetika ireny le mifanaovava-tsiambana mety ny fanozina misy raha ny fanao zavatra ohatr'izay dia amin'ny fotoana mifarana ohatr'izao ny taona dia iny le hoe arenina le teny natao mety makarim-bilany dia hosorana amin'ny vava dia manotsa vava dia manarina an'ilay izy ao anatina fidiovana azo atao izay. Misy karazana hazo 20 ao anatin'ny fidiovana. Tsy voatery ho feno nefa izany karazana 20 izany vao afaka midio ny sambatan'olona fa na karazany 3 toy ny fanazava, ny odifady ary ny mandravasarotra aza no eo dia efa mameno ny asan'ny fidiovana izany. Azo diovina avokoa izay tiana handeha tsy misy fanakanana toy ny trano, fiara, vatana sy ny sisa saingy kosa tsy maintsy arahina vavaka na tsitsihana meloa ny ampiasana azy mba tena hizotra araka izay irina ny fangatahana tao hoy ny mpahay fomba malagasy. Tsy voatery androna nefa izy io fa afaka atao rano fisotro ihany koa. Araka maha hoe fidiovana azy izay dia afaka androny misy ambatan'olona, afaka hisotroana ihany koa satria indraindray mety hoe nisy ny fady tafiditra tany anaty. Afaka ihany koa izy io anasantsika ny fiara, anasantsika trano izay marihana tsara fa rehefa voadio tsara ohatra hoe vita pasifo ny trano dia raha natao fafy rano ilay izy maka ny ray mitsongo kely fotsiny alefa ao anaty rano dia iny no afafy amin'ny trano rehefa avy eo na iny no alefa androny angatahana tsara amin'Andriamanitra fotsiny izy io efa vita vavaka tsara tsodrano amin'ny olona mpahay azy dia fa mbola hafa ihany koa hoe misy ny asom-bava amin'ny tenin'ilay olona ampiasa azy arak'izay faniriny zavatra iriny ho afaka dia ampiasainy anadiovana ilay satria indraindray mety misy ohatra hoe olona marary tozo aretina tampoka na zavatra ohatrany dia tokony miasa mahasoma tsara amin'izany rehetrarehetra zany izy io. Ny fidiovana dia izay mihitsy hoe fidiovana tsy mifidina rano mangatsiaka rano mafana, tsy mifidy andro, tsy mifidy ora, tsy mifidy fotoana zany hoe afaka ampiasaina amin'ny fotoana rehetrarehetra, afaka tehirizina tsara ihany koa satria misy fotoantsika ohatra hoe tsy lantsika indray mampiasa ilay izy dia afaka tehirizintsika satria ny ampiasana azy indraindray ohatra hoe avy any amina toerana misy fahoriana ohatra hoe avy namangy fahoriana, avy namangy marary tany amin'ny hôpitaly sy ny sisa dia mba miezaka midio an'ilay izy. Dia inona zany no tena hoe esorina anatin'ilay dio zany ianao dia inona ilay hoe esorina? Mazava tsara. Farany taontsika izao. Amin'ny fidiovana io ihany koa indraindray mety hoe efa misy karazany hazo 20 misy ao anatiny io ampiasaina amin'ilay izy diovan'ny olona fa zao mety misy olona tsy mahavita maka an'izay lohana azo 20 izy izay raha tsy mahatratra ety izy
fa mety ohatra hoe maka fotsiny izy ohatra hoe fanazava ody fady mandrava sarotra ary reo telo reo ihany dia efa fototra anankiray lehibe ahafahany midio. Ny tombo hatrany ny olona miverina tsikelikely amin'ny maha-malagasy sy mankalaza ny taom-baovao malagasy hoy ireo mpandalina ny fomban-drazana. Raha ny tamin'ity taona ity manokana manodidina ny enin'alina teo eo izao no naka fidiovana raha toka efatralina teo eo tamin'ny taon-dasa. Satria ny antony ilazako an'izay hatreto aloha izahay dia mahita fa mitombo an-dalana foana ihany ny olona mankalaza n'ilay taom-baovao malagasy. Marika izany ny olona tonga eo maka fidiovana. Satria ny olona tonga eo maka fidiovana tamin'ny herintaona izahay nentina nanodidididina nefa tany amin'ny efatralina tany hoany amin'ity efa enin'alina eo no fidiovana ho zaraina izay efa tena vitsy dia vitsy izy ao amin'izao tsika mifampiresaka izao fa tena efa maro dia maro satria raha ny omaly fotsiny izay nefa nahita tany amin'ny 5,000 sy 2,000 tany sa 3,000 sy 2,000 teo eo no voasara ho ny omaly fotsiny. Tsy fety tahaka ny taom-baovao gregoriana ankalazaina isaky ny voalohan'ny volana janoary ny taom-baovao malagasy. Misy asina sy fombafomba tao sy ajaina mandritra io andro io raha ny fanazavana. Tsy ny eto afovoantany ihany no manao izany fa manerana ny faritra rehetra eto Madagasikara. Ny tsinam-bolana eo amin'ny volana martsa sy aprily no anaovana izany. Arak'izay mihitsy hoe mandritra ny taom-baovao malagasy. Voalohany aloha mandritra n'ilay faran'ny taonan'ny taom-baovao malagasy. Dia eto aty amin'ny fankalazana dia tsotra misy ilay hoe fizarana ny afo tsy maty. Azavaiko tsara afo tsy maty izay efa tehirizindreo ray aman-dreny be tany aloha efa trany amin'ny taona fahagola tany fa tsy hoe afo voarehatra ao dia io afo tsy maty io izay ilay hoe fanily mepita zany hoe arehatra ohatrany hoe afo efa tany dia mepita amin'ny taona manaraka fanily mepita zany izay ny tanjona ao anatin'ilay izy mba ho fahazavahana mitohy. Dia rehefa izay mandritra ny 29 mars any arivo izay no mizaran'izay dia ohatra hoe eto Antananarivo dia misy ny arrondissement enina samy mahazo an'izay fizaran'izay daholo. Ny akoatr'izay tonga indray ny andro taom-baovao malagasy ny 30 mars dia misy ny eo ilay anaovantsika ny tatao. Misy an'ilay vary amin'ny ronono tondraha tantely zany hoe vary ronono tantely misy ihany koa ao to ary ny vorovorokena. Eo tsika ilay manao tatao ohatra hoe any anatin'ny tokantrano any satria indray mety ohatra hoe ny satrona indrindra raha miara-mankalaza tsika ety eny amin'ny toerana ankalazanay fa misy no zavatra ankalazana anazy. Tsy misy hoe dosage ilay izy hoe tsy maintsy zao na zao mifatrany fa asina ny ilainy. Samy maka an'izay dia samy maka ray sotro avy atao eny an-tampon-doha dia mangataka amin'Andriamanitra ohatra hoe ny ray mpianakaviana ny mangataka hoe sambasamba Andriamanitra andriana naharitra atry ny taona dia ho tratry ny arivo taona mitsingerina anie izay mianakavy ho salama tsy harofoka tsy sara mianakavy dia avy eo samy miara mandrapaka an'iny avy hatrany dia mitomihinana ny rehetra ao aorianan'izay. Anatanteraka fiarahana ireo mpiasa eo anivon'ny vakitery etsika anjona hoe irainy akianja ary hiditra amin'ny andiany fahatelo izay tanterakana 10 Mey 2024 avy izao. Fiarahana miala voly ho an'ireo mpiasa no atao mandritra izany. Toy ny isan-taona misy ireo lalao izay fatao saingina mpitomboana izany ho an'ity taona ity hoy ny filohan'ny lavitry ny mpanao gazety. Manomboka raha-pitso ny fisoratana anarana amin'ny alalan'ny nomerika ka hifarana ny 12 aprily 2024 sy 2025 amin'ny 12 alina izany. Ny isa 2020 ireo mpandray anjara tamin'ny iray eny akianja andiany faharoa tamin'ny herintaona. Intermédia iray eny akianja andiany fahatelo ho ataontsika amin'ny 10 Mey 2024 sy 2025. Hisy ny taranja vaovao type canette B, triplette mixte na pétanque zany. Ankoatra ny foot à 7 ho an'ny lehilahy sy ny basket mixte toy ny efa nazatra tamin'ireo andian'ireo teo aloha. Misokatra manomboka rahampitso ny fisoratana anarana hatramin'ny misokatra manomboka rahampitso ny fisoratana anarana hatramin'ny 12 avrily 2024 sy 2025 amin'ny 20 ralina. Tsy misy intsony ny fisoratana anarana version physique fa version numérique daholo izany hoe alefa email amin'ny adresse intermedia.ogm@gmail.com. Mikasika ny masotsivana ho an'ireo mpilalao dia tsy maintsy olona izay miasa amin'ny orinasa gazety na amin'ny tambajotra na amin'ny haino aman-jery no afaka mandray anjara. Tsy azo atao ny mampiditra olo-kafa andray anjara mandritra io fiarahana io raha ny fanamafisana. Masotsivana ny amin'ny mpilalao miasa amin'ny orinasa gazety izy aloha na freelance ary izy dia ekeny
na mpanao gazety na technicien zay ao anatin'ny orinasa gazety toy nireo anjiany roa teo aloha ihany dia zay aloha ny tena masitsivana voalohany dia zay mampiditra mercenaire tsy ao anatin'ny asa fanaovana tsy ao anatin'ny orinasa gazety orinasa tserasera dia forfait l'équipe. Mbola horesaina miandalana eo ny toerana anateterahana ny irainy akanja ho an'ity taona ity saingy tsy voatery eto Antananarivo no anaovana izany. Raha ny tamin'ny taondasa moa dia notanterahina ny 3 sy 4 Mey teto Antananarivo io fiarahana ho an'ny mpanao gazety io. Lavon'ny Black Star ny Ghana 3-0 ny bareny Madagasikara tamin'ny lalaon'ny fanandrina nomaly tao amin'ny kianjan'ny All Oseima Maroc ho amin'ny lalao iadinan'ny toerana iatrehana ny fiadinan'ny Amboara Iratany ho an'ny taona 2024 ny taranja baolina kitra. Lasa i Ghana indray araka izany no eo amin'ny toerana voalohan'ny vonjomaika manana ny isa 10 izy raha 10 ny an'ny Madagasikara. Inefatra ny atrika lalao iraisam-pirenena ny ekipan'ny Black Star dia tamin'ny taona 4 sy 4 4 ary 20 sy 20. Manatopo kokoa ny Ghanéana araka izany eo amin'ny trakefa hoy ny mpamakafaka baolina kitra. Naneho ny mahany matanjaka sy ekipa goavana azy ny Black Star tamin'ny lalao omaly. Na izany aza, nisy ny lesoka ihany koa ny fahakelezam-batana ho an'ny barean'ny Madagasikara raha oharina tamin'ireo Ghanéana ka isan'ny tarika ny faharesena ho an'ny ekipa malagasy izany. Any amin'ny traikefa mihitsy no hita amin'ny grande équipe aty Afrika ny Ghana satria ny Ghanéana zany efa inefatra nanao mondial raha matatitsika tamin'ny 2010 izy efa teo amin'ny apa-efadalana vao nitsana donc tena manana ny toerana zany izy ao amin'ny sehatra lalao baolina kitra raha maneran-tany mantsy izy hoe milarana fa 7-7 raha lavitra be mihitsy misy Madagasikara dia naseho an'izay hoe grande équipe anazy zay na dia hoe tsika ary no nitana baolina betsaka tsika no nampisy lalao mendrika ainy nanararoatra ny lesoka tsika zany tany anatin'le défense ary tany anatin'le ankelezam-batana ihany koa satria tsy nanao ballon en terre mihitsy izy fa ny anazy baolina ambony foana dia izay no nahitany vokatra tamin'ireny. Itaona lefaka ihany koa ny fanjakazakan'ny bare teo amin'ny fikasiana ny baolina kanefa tsy nisy maty izany ho hatrany ny mpamakafaka baolina kitra. Raha mpamakafaka baolina kitra ana dia tany amin'ilay tsika nanao domination stérile satria voantarika ray Ghana tsy mipaniky tsika fa nilalao tsara ihany nanenjika tsara nanana attaque be da be fa saingy tsy nisy maty zany nefa ny raha nahita raisiray tsika tao anatin'ny premier mi-temps na deuxième mi-temps 15 minutes voalohany nahita raisiray dia tsy ohatry n'iny nefa raha niny lalao iny fa na mijanona sahala na mety andresy mihitsy ary tsika. Nateo azy izany mbola hita foana traikefa ny mpanazatra ny Barea Corentin Maritime sa tamin'ny fandaharana ireo mpilalao teny ambony kianja. Ny fahakelezan'ny mpilalao ny Barea eo amin'ny afovoan'ny kianja no olana manoloana ny ekipan'ny Ghana izay nitarika ny fandresena ho an'ity ekipa ity izany. Mbola mipetraka ihany le maha-stratégian'ny entraîneur satria raha nandiniky tsika tsisy vera loko mihitsy ny lalao omaly. Tsika malagasy tsisy vera loko mihitsy na première mi-temps na deuxième mi-temps tsy haiko ny rado zany moa izy le carton jaune indroa zany tsy ny lalovany maromaro nefa ny vera loko tsy nampanaovany donc satria fantany fa ny Ghanéana koa dia mpilalao avy any Europa daholo nandrafitra anazy ankoatran'ilay gardien de but ihany anazy ny mpilalao loko dia nisy an'ilay numéro 19 tsy tadidiko moa ny anarany niditra deuxième mi-temps izy zay any anazy ny loko tany fa tonga dia narafiny ny joueur mpilalao Europe dia netiny Corentin Martine sananarenana sy edivana amin'izay koa dia nampijoroany daholo ny joueur avao Europa sy expatrie zany mba hampifandanjalanja le lalao zay dia mbola mipetraka foana le stratégiana entraîneur zany ao anatin'le hoe fandanjalanjana an'le hoe ekipa tokony fandona ny mpandrafitra an'le izy fa amin'ny ankapobeny indray aloha tamin'iny lalao iny resy indray tsika tao ampovoany satria nanao 4 ampovoany zareo Ghanéana dia tsika 3 dia lasa mahazo aina be izy fa narentsika moa izy taty aoriana fianotsika 4 ihany ny tao ampovoany dia afaka nampiseho an'ireny endry dalao ireny tsika. Mety mbola isy hatrany ny fanantenana ny azona indray ny laharana voalohany ho an'ny Madagasikara raha mandresy hatrany ny Barea amin'ny lalao 4 farany atao ny volana septambra oktobra ho avy izao hoy ny mpamakafaka baolina kitra sy ireo mpakafy baolina kitra. Mila ampiana sy amafisina ny fampivondronana mialoha ny ekipa ilalao raha te handresy hatrany ny ekipa pirenena malagasy
hoy ny fanamafisana. Karakara mbola fijery dia mbola mety manana fanantenana satria raha mahita fandraisana trany amin'ny lalao miverina eto ka ny afatra dia ny hoe mba ahafahan'ireo le zoerantsika mbola hanohy ny lalao dia mila tena tondra hoentina mbavaka izy mba ho avy lasa avavaka koa satria eo amin'le fandrafetana an'le zoerako intsio zany mila fahaiza manao le coach zany zay mametraka an'ireo zoery reo eny ambony-kianja eny. Mbola manana fanantenana aloha tsika amin'ny maha-voarora amin'ny lalao efatra fa tsy io tsy miankina amin'ny lalao bary amin'ny vantana ihany koa fa misy lalao amin'ny firenena hafa mifampiankina amin'io fa raha ny amintsika manokana aloha tena mbola manana fanantenana zany tsy hoe za fa ity baria mbola manana fanantenana raha toa ka mandresy tsy manao erreur mihitsy tsy manao fadisoana fa mandresy foana amin'ireo matsa efatra ireo ka mirary fotsiny koa tsika misy faharesena ray ho an'ny ganianina dia azo antoka nijanonantsika ao amin'ny toerana voaloha. Amin'ny volana septambra sy oktobra ho avy izao ny toy ny lalao ary lalao efatra ny mbola ifanandrinan'ny Barea ny Madagasikara. Ny 20 martsa lasa teo no samborona ary nampidirina ponjavonjymaika noho ny resaka kolikoly Ekrem Mamolo ben'ny tanàna ny Istanbul sady mpanohitra matanjaka amin'ny filoha turka Recep Tayyip Erdogan. 5 andro zao no nisina fetsiketsehana atao Torkia isan'izany ao Istanbul. Analina ireo mpanohitra turka no nidina an-dalambe ka nanao fetsiketsehana lehibe teo anoloan'ny lapan'ny tanàna ny Istanbul ho fanohanana amin'ny ben'ny tanàna Ekrem Mamolo. Tanora, mpianatra ny ankamaroany raha ny loharam-baovao vokatry ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny fitsarana tamin'ny alahady izay nanagadra ny Ekrem Mamolo mandra-piandry ny fitsarana azy noho ny fiampangana azy ho nanao kolikoly sy elo-karabola no anton'izao hetsika izao. Ambaran'ny mpanohitra ao Torkia moa fanonganam-panjakana sivily izao ataon'ny fitondrana Turka izao. Nilanjatsaina sy sora-bavety ireo mpanao fetsiketsehana ary nihika fa tsy matahotra na inkidona na inkiatra. Nisy ny fifandonana teo amin'ireo mpanao fetsiketsehana sy ireo mpitandro ny filaminana. Raha fantatra dia anjatony ireo mpanao fetsiketsehana no samborina miampy ireo mpanao gazety ampoliny. Fantatra ihany koa fa sokajiana ho isan'ny hetsika an-dalambe goavana indrindra ao Torkia tao anatin'ny 10 taona izao zava-misy any toerana izao. Ankoatr'izay, mikasa ny anakatona ny tambajotra sosialika samy fitondram-panjakana turka ary efa nisy apahany ireo manontona amin'ny fitondrana no voakatona. Manamafy ny aya momba ny demokrasia sy ny fanjakana tandalana ao Torkia fihetsiky ny fitondrana raha ny fanazavana. Etsy andanin'izany rehetra izany, raha nanao ny atao hoe primaire ny antoko-mpanohitra ao Istanbul dia turka 20 tapitrisa no nandaniny ben'ny tanàna Ekrem Mamolo ho kandida ho filoham-pirenena ho an'ny taona 2024. Izy no ifanandrina mivantana amin'ny filoha Pernas Erdogan. Ho voatohitohina nefa no filatsahako fidian'ny Ekrem Mamolo satria ankoatra ny fiampangana azy ho nanao kolikoly dia nesorina tamin'ny koa ny diplômany, diplôma izay manan-danja ary isan'ny masotsivana azo ny mirotsaka ho fidiana.